Salam tsara ambanlanitra alatsinainy indray ny andro arabaina isika rehetra anatraka zany herinandro vaovao izany iaraka anatin'ny mitra vitsy isika amin'ity anivy ity ndao aloha asiana kely tamberina ho an'ny loto maly 450 nahitantsika ny valo sivy valo amby folo ary ny telo amby efapolo 535 indray dimy enina valo telo amby folo ary ny telo amby telopolo cagnotte ho an'ny 535 ry zareo dia efa tafiakatra hatramin'ny roapolo amby zato sy dimy arivo sy telo alina sy fito hetsy ary sivy amby dimapolo tapitrisa ariary malagasy. Sambatra izy mahazo sambatra ery maromaro ianareo no nibata fandresena goavana be tamin'iny faraparan'ny herinandro teo iny andeha rofatarina sady fanaovana kopatanana kely an'izy ireo tsy ray tsy roa tsy telo tamin'ny quinte de 261 de BDB mihitsy nazo ny Gauguin ndao fatarina re nisy namana zao nilalao izy tao Ambojatovo nazo lelavola hatramin'ny 18 millions 2500 tamin'ny zoma fadimy amby roapolo volana martsa lasa teo. Io zoma io ihany dia namana anankiray nilalao tany amin'ny shop Anosbe ary nahazo lelavola 16 millions 506 000 ariary nilalao izy tamin'ny enina arivo ariary monja no napetrany ary nahazahoany an'izay 16 millions 506 000 ariary izay. Tany amin'ny futsal Andraro ihany koa dia namana anankiray nilalao tamin'ny lelavola 3 arivo ariary nahazo izy fandresena hatramin'ny 16 millions 497 800 ariary. Reo no Gauguin tena natsiry indrindra tamin'ny faraparany ianandro iny zoma io andro io dia arabaina ianareo tsofina rano ianareo tsy hidirana angano ary mirary ianareo mba hatsangana-javatra amin'iny vola izay azonareo iny. Ho andro izay mbola tsy nazy kosa ka magetaheta ianareo ndao indray iaraka anaraka ty azakazaka ty rapitso talata o 5 loa isika iady ny amboany gloriette eo ambony toerana marindrano mirefy efajato sy roa arivo metatra 5 isan'ireo mpiazakazaka azy manana tady isika ao amin'ny akavia arahana amin'ny telo latsaka folo mitra eto Madagasikara. Tianao fantatra ve ny base aleo tsy miala amin'ny 1 Christian Soumillon sy ny 8 Véron. Mety ho tsara vitana kosa ny 9 Benoist 2 Crassus sy ny 5 Michael Barzalona. Mitondra ainga avao an'io course io ny 4 Théo Bachelot 10 Mayo sy ny 6 Subia. Tsy mampanantena fandresena ho anao kosa nefa tandremo maka ny 15 Galop 14 Trullier ary ny 12 Yoris Mendizabal. Fa ny jockey tena tsara mahay mitondra dia ny 8 Véron 1 Christian Soumillon sy ny 5 Michael Barzalona. Manana soavaly mandebe kosa ny 7 Maxime Guillon tafiditra anatin'ny quinte type izy. Ao anatiny ao ny 8 7 1 13 5. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 100 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery efa kely dia kely izany dia ho fantatra tanteraka ireo firenena rehetra andray anjara amin'ny Qatar 2022 dia ireto manaraka ho tany saiko reto zao nefa azo antoka hoe raiky tapo ao anatin'izay fifananana bola kitra manariatara izany. Zareo Qatarien mpampiatrano manarak'izay Argentine, Allemagne, Angleterre, Arabie Saoudite, Brésil, Belgique, Croatie, Corée du Sud ary ry zareo ao Canada zay tafiakatra tamin'ny voamaly, Danemark, Équateur, Espagne,
France, Iran, Japon, Suisse ary Pays-Bas, Uruguay sy Serbie. Mbola misy toerana malalalaka mbola tsy vita tanteraka hatreto ny match de barrage ho antsika avy aty amin'ny zone Afrique izay tsy tafiditra anatiny aloha za Barea sao dia anareo misy miandry an'izay. Dia ho fantatra tsy ho ela ireo listra rehetrarehetra ireo iza no hiatrika. Italia patsahivina hatrany fa efa tamin'ny 2014 efatra amby folo sy roa arivo no nandray anjara farany tsy nanao izy ny valo amby folo sy roa arivo ary mbola tsy manao ihany izy amin'ity taona ity. Ireo aloha zany ny vaovao malaza eran-tany kasika resaka baolina kitra. Raha sitrakareo kosa ry zareo ndeha avy hatrany aritsika hiantsampy ary anaraka ireto lalao rapitso ireto rapitso talata manana lalao tsaratsara isika hifanandrina ny Nigeria sy Ghana. Iza no andresy izay maka Nigeria, Ghana efa hita hoe tena ndrodana tanteraka mihitsy. Sénégal sy Egypte kosa dia aleo maka Sénégal isika zareo ny teneur de titre ny Coupe d'Afrique des Nations. Raha samy tafavoaka Nigeria sy Sénégal manana kota isika hatramin'ny 3,77. Raha tianareo ho ampiakarina ny koty safidiana option hafa tahaka ny score exact filisifiry ny hevianareo mety ho tena ho isan'ny baolina tafiditra eo afaty feny équipe ray sa tsy afaty misy ihany koa zay hoe les deux équipes marque izay hatramin'ny nombre de corner na ny isan'ny karatra mavo zaraina sy ny karatra mena raha inareo maminavina dia omena nareo avy hatrany ny lelavola avy aty amin'ny bet 261. Zay no noela fandao ary ikisaka kely ao amin'ny loto sy ny Africana Millions tsika amizao. Arenao, ahoana no mety ho fihetsem-ponao? Miomana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ilay loto pan-africain vaovao atolotry bet 261. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Vita tamin'ny savotsy alina lasa teo ny fisarihana voalohany ho an'ny Africa Millions. Mbola tsy vaky ny totona hatreto fataro tsara fa raha mbola tsy misy mahavaky ny totona dia miakatra hatrany ny cagnotte mitovitovy amin'ny loto 535 ihany hoe miakatra ny cagnotte. Karaha misy roa no mahavaky azy dia mizara izy amin'izay fotoana izay. Raha ianao rery dia tsy mizara mihitsy. Ny 450 kosa nefa ny antsika izay tsy mitovy amin'izay fa nafiry mahavaky ny 450 dia samy mahazo roapolo tapitrisa ariary 5 tsy mitombo mihitsy tsy miabo ny cagnotte na ny totona ho an'ny 450 fa ny 535 zany sy ny Africa Millions no miakatra ny totona raha toka mbola tsy misy mahavaky. Raha betsaka kosa nefa mahavaky azy dia ifampizarana izy rehefa avy eo. Irarina ary ianareo mba havaky an'izany satria niakatra hatramin'ny 5,7 tapitrisa ariary na 355 millions zany totona izany ho amin'ity fisarihana androany alatsinainy ity. Reto avy hatrany ary ny police de jeu niaraka tamintsika ho an'ity an'io alatsinainy ity nanatrika ny fisarihana Lotobet. Tamin'ny raika amby folo ora maraina dia nahitana ny 36, 32, 23, 39. Ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 16, 6, 40, 34. Ireo voatsapaka tamin'ny telo ry zareo 36, 26, 24, 9, aliny tamin'ny 5 ora hariva 50, 45, 14, 11. Zao antsika dia anaraka ny 535 izay nahitana ny tarehimarika 19, 31, 14, 29, 4.
hôtel ka izay zaka ihany iray mbava ihany ino nomenantsika tamin'ity androany hariva ity raha te hafantatra mikasika ireo karazan-dalao ato amin'ny bet 261 atsony numéro vert raha manan'olana amin'ny resaka dépôt sy transaction atsony numéro vert raha manana problème atsoy jesosy zay veloma daholo amanaraka indray